Miarahaba tsika rehetra, resy azy ny anaraka dia andao tsika hiaraka iady amin'ny herisetra ho an'ny ankizy e, sa ahoana? Indray andro a, nisy ramatoa iray zany a, ny toe-jaza. Dia rehefa teraka soamantsara izy, dia avy hatrany dia lasa mpangalatra be ilay zazakely. Ohatran'ilay hitantsika amin'ilay filma giragidra be zay rentsika ireny, ilay orona tsara ireny. Ahoana mitombina ve zany zavatra tantaraiko anareo izany alohany e? Hoe voateraka ny olona dia avy hatrany dia lasa manao herisetra? Tsy mitombina. Fa ahoana ary a no mahatonga olona anankiray a mahavita abibiana matsiravina, manolana zazamena vava, manolana kizy kely a tsy manatsiny? Tsy misy olona avy hatrany a dia mahavita aratsiana zany, fa tsy maintsy efa nisy toetra ny volavolainy tao, mety tamin'ny alalan'ny fanabeazana azony a, na tamin'ny zavatra jereny matetika a, na koa tamin'ny alalan'ny zavatra fohany na sotrony. Eny amin'ny fiaramonina eny isika dia mitakizy kely ohatran'izay, dia efa tonga dia mitendratsy vararaka be, makadiry sofina be. Ahoana ny naizany an'izany? Ka efa le ray aman-dreny ao an-trano sy n'le namany eny an-tanàna ny be tendratsy dia manao koa izy e. Dia iny ankizy iny ihany avy eo ilay lasa olon-dehibe be tendratsy rehefa teo aoriana fa nga hafa. Ny hafatra tena tiana ampitaina amin'izay zany dia hoe misy fiantraikany mivantana eo amin'ny toetran'ny ankizy ny ohatra aseho antsika zoky sy ray aman-dreny. Ohatr'izao, maninona indray ny ankizy kely ny maherisetra be? Ka misy ankizy kely miadiady zao eny an-dalambe eny a, dia eo koa misy zoky a mampirisika hoe aseho aseho, tsy lehilahy ilay raha tsy manisy an'io, dia manomboka eo a dia lasa zary toetra fiainana ataoko anaty farangy sosy dia violence lasa fiainan'ilay ankizy, tsy mampaninona intsony ny manao violence. Ny zavatra jereny olon-dehibe miaraka amin'ny ankizy moa izany mangony fotsiny, fa raha tsy akitifitifitra sy avonivony sy rehetrarehetra ireny dia mampalahelo be. Fa misy ray aman-dreny sy olon-dehibe mahasamijery orona tsara mamofady eo amin'ny mason'ny ankizy, izaho moa izany nalahelo be dia tsy niteny intsony. Miezaka mafy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao a, manasazy sy manafay an'ireny olona ireny. Fa inona kosa no mba anjara birikinao? Ry ray aman-dreny, tena manana andraikitra goavana amin'ny fanabeazana ianao. Ao an-trano ihany anie fototra e, tsika indraindray mieritreritra hoe mila arovana amin'ny herisetra any ivelany ny ankizy, satria any ivelany ihany io no misy fanolahana, na any ivelany ihany io no misy fangalaran-jaza. Nefany a, indraindray tsika ao an-trano koa no manao herisetra amin'ny ankizy. Eny e, mila fahaizana anie ny ankizy rehefa manao zavatra tsy mety e. Fa aza dia atao ankatezerana loatra e, mitokana kely aloha dia rehefa tonotono ny fomba miresaka aminy mba hisorohana an'ilay herisetra. Nisy ankizy vavy kely a, nentina niditra hôpitaly vonjimaika izy rehefa safotra tsy natsiaro tena intsony tao an-trano. Dia natao ny fitiliana rehetra, aya nisy rano tao amin'ny fony. Tena mahavaky fo izany zavatra izany, sao dia mba le vava be sy le tabataba be sy le vonivono ny zakany ry ray aman-dreny a, tsy ny fanolanana ihany hoa ny herisetra. Misy koa ny endrika herisetra ankolaka dia ny teny mahery vaika sy ny vonivono ataony dada sineny ao an-trano ao. Rehefa miady lava koa nareo ry dada sineny a, dia efa manao herisetra amin'ny ankizy nareo izay. Fa mba ataovy matamana ao an-trano e, dia tsy mitady fitiavana ny ivelan'ilay ankizy dia tsy manandrakandra-poana. Ny zoky sy ny ray aman-dreny ity zava-mahadomelina dia io zaza io koa izany dia tsy maintsy efara amin'izay atsoatsy. Nefany a, tena betsaka ny olona manandrana rongony tanora mampigadra, ary tsy vitan'izany a fa manimba saina, dia eo amin'izay ilay olona tsy mahafehy tena fa manao herisetra. Dia valiko amin'izay ary ilay fanontaniana napetraka tany amin'ny voalohany iny hoe voateraka ve ny olona dia efa tonga dia mahavita herisetra be? Tsia, fa mandritry ny fahazazana kosa nefany a no famolavolana ny toetran'ny olona. Ry tanora namako, mbola tsy tsara raha napa-kevitra, tadio fa ho lasa dada sineny ny anareo atsoatsy, hamolavola olona ho tonga olombanina, ka tsy mamenatra mihitsy izany hoe endry a. Ka tsy mpiara-mitady ny atandriko ny omby a, fa tsipy kosa ny teny a ao am-pony mahalala. Misaotra tompoko.